Urban Futsal Indahar vous présente eSport. Tonga ny fotoana ny famezana indray isika tompolasy tokovavy anatin'ny fandarana eSport. Eto amin'ny fahitalavitry ny ekolo ary dia betsaka ny fandaram-potoana omenanao amin'n'ity faran'ny herinandro ity. Horesantsika eto manodidina ny resaka momba ny volleyball izay totosana etsy ny lapafanatanjahantena etsy Mahamasina eo ihany koa ny fandaram-potoana ho an'ny andro faharoa ho an'ny tontolon'ny baolina lavalava ho an'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara. Etsy ankilan'izay ny fibatana fonjam-by izay misy ny fifantenana ireo ekipam-pirenena malagasy hiatrika ny lalao anosy atao atsy ny Larenion amin'io volana aogositra ho avy io. Izay no azo atolotra amin'izao arivo izao ary dia manasanao anjo izany hatramin'ny farany. Horesantsika voalohany ny manodidina ny sehatry ny volleyball izay fananomboka izay fananana izay fantatra fa ny asa botsy ho avy izao no anaovana ny lalao famaranana ho an'ny vehivavy dia amin'ny valo ora maraina ary amin'ny folo ora maraina kosa ny lalao famaranana ho an'ny lehilahy noho ny antony sehatry ny zavakanto no anaovana izay fananana izay ho amin'ny maraina ny asa botsy. Andeha rahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Ho tantarana amin'ny asabotsy ho avy izao ny lalao famaranana eo amin'ny sokajin'ny volleyball etsy amin'ny lapafanatanjahantena etsy Mahamasina raha ny fanazavan'ny filohan'ny fédération Andriana Andimbiso Joselin izay nitondra ity fédération ity ankehitriny. Fantatra fa amin'ny ampimamba izay karakarainy etsika ara-zavakanto eo amin'ny lapafanatanjahantena no nanaovana azy ity amin'ny sabotsy maraina nanaovana izay lalao famaranana ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy izay. Aiza ho aiza kosa ny fizotra ity fiadina ny amboara ho an'ny fédérationna ity. Io a dia tanjona anankiray a ampifondronana ireo sangany avy any amin'ny ligue efatra ambin'ny folo izay misy ao anatin'ny fédérationna dia tiliana amin'ireo ilay sangany a dia nampifondronina amin'ity amin'ny alalan'ity fananana coupe ity mba hahafahantsika mifantana ireo ankizy izay anao ny jeu des îles amin'ny volana août ho avy izao any Larenion. Betsaka ny fanamby apetraka amin'izao fotoana izao eo amin'ny tontolon'ny volleyball ary tsy mikely soloka ihany koa ny fianakavim-behan'ny volleyball eto Madagasikara amin'ny fampiroboroboana azy ity ankehitriny. Eo amin'ny tontolo ny baolina lavalava kosa indray dia fantatra ankehitriny fa dia hiady koa ity andro faharoa ho an'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'izay baolina lavalava izay. Anao izay ho afa nytanteraka ny FTM na ny Dakar avy etsy Manjakaray toraka izany ihany koa ny ekipa ningahandriana izay efa resy ihany koa tamin'ny fidinana voalohany io ary io ny tsotsoromamba isarana izay ekarany na tsy any amin'izay dingany manaraka izay. Andeha rahantsika fanampanazavana mahakasika izay. Iadiny andro faharoa eo amin'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava izay totosana etsy amin'ny kianjany makihetsy ny tontam-pianaka ny Alahady 15 ny volana aprily ho avy izao. Ho fanokafana izay lalao izay dia niadin'ny vehivavy eo nany FTFA sy ny ekipan'ny besetroka aoriany kosa dia hiditra ao anatin'ny top 8 ny fananana ho an'ny lehilahy. Ny ekipany ngiandrina izay efa lavo ny ekipan'ny bakelomanohitra vetsekasina dia fandonina amin'ny anaty azo ary iadiady izay lalao izay aoriany kosa dia ny ekipany miaramila ifanatrika amin'ny baikely manohitra vetsekasina izay efa nitondra ny fandresena voalohany ihany koa tamin'ny lalao voalohany izay natrehan'izy ireo. Aoriana izay dia hiditra eo amin'ny lalao andrasany rehetra ny savonerie tropicale amin'ny lalao sy ny ekipany Dakar na ny FTM izay efa niondrika ihany koa teo anatrehan'ny ekipany Iarivo Rugby Club ity ekipany Dakar ity. Tsara fanomanan-tena ny ekipany savonerie tropicale amin'ny lalao ary fantatritsika mazava tsara ny mpanazatra ny izany ekipa izany fa dia Erika Sefo izay nitondra avo ny ekipa pirenena malagasy ho an'ny tontolo ny baolina lavalava eto amintsika. Tombony ho an'ny savonerie tropicale amin'ny lalao izany ny fananana izay mpanazatra mahay izay. Na izany na tsany aloha dia hiady ity lalao ity. Aoriana izay dia ho faranany ekipan'ny Rivo Rugby Club sy ny ekipan'ny besetroka ity fananana amin'ny andro faharoa ho an'ny fidinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ity.
Eu mi tutulu ni fibatana funja piku sana dia fanta da famis ni fitapan sini testa wani irupia tu ka arieto anatini zetulu ni fibatana funja bizei sati dia ameta kani fana mblebe ni flua ni federation na ankiitin amnizei fana ni resa pirenene sati dia ameta kainrai fa ni anarambuna tasin feruvana vuna pirenien eu mi zei medali vulamena eu mi zei fana na zei no tanzo na mtindo mturekati andia ratike fana panazavana makaski zei. Efa onatin'ny fifaterana tanteraka ireo andrafitran'ny ekipa pirenena malagasy amin'ny fibatana fonjambi ny federasiona malagasy izay tarihan'ny Andriamanarivo Arnel ho an'ny fibatana fonjambi eto Madagasikara. Betsaka ny fananana izay itiliana sy itarafana izay mety andrafitra ity ekipa pirenena ity. Na izany na tsara dia ho sarotra ihany koa ho an'ny talenta teknika nasionaly ny ifantana azy ireo satria dia voafetra ihany ny andrafitran'ny ekipa pirenena malagasy amin'ny sehatra rehetra andraisan'ny malagasy anjara eo amin'ny lalaon'ny nosy izay ataontsy hoe atsy an'ny nosy lahareny eo amin'ny volana aogostra ho avy izao. Na izany ara aloha dia ametraka fanamby ny tontolo ny fibatana fonjambi amin'izay fiarovana ny voninahim-pirenena amin'ny medaly volamena ho azontsika izay. Atony mazatra fiarahanao amiko amin'izao ariva izao dia ny lalao ao anatin'ilay fivondronambe ny MMA sy ny UFC sy ny pankrasy ihany koa izay rehetra izay dia ny kaikitra ihanao ny tsy atao amin'izy ity fa ienjana ihany koa ny fifananana ao anatin'izany dia efa mirosotso kelikely isika eto Madagasikara ankehitriny fa na izany anaty izany aloha dia ienjana ny fananana any ampitan-dranomasina any ny sombony ny fafin'ny maso no andeha atolotro anao. Atao tongo to plastopo avy fiarako tamin'ny tamin'ny tiandro ny azo mahity ary dia mirary faran'ny herinandro sambatra ho antsika rehetra efa mifotoana indray isika amin'ny alatsinainy eto izao manao samtsara ry tompo klasy tompo vavy. C'était e-sport avec Urban Futsal.